nun fatahurana nun fatahurana ni firaisakina akisaka indray zany amin'ny andro fahavaratra amin'ny andro misy ora iorganizena ny election natao ihany tsy iresaka fa trop coup c'est trop aloha. Mangovitry ny tahotra indray ireo mpitondra fanjakana manoloana ny fifidianana ben'ny tanàna eto amintsika eto Madagasikara ka mitady ny fika rehetra hanemorana an'izany fifidianana izany na ny anafoanana an'izany mihitsy raha araka ny hevitr'ireo mpandinika ny raharaham-pirenena eto Madagasikara indrindraindrindra fa ireo mpanohitra. Izay indray no lohahevitra resantsika ato anatin'ity video androany ity. Mbola tsy mitsahatra ny mipoitra foana ny tsy fanarahana ny rafitra ao anatin'ny lalam-pandrenana izay ataon'ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao raha jerena ny mahakasika n'ity fifidianana ben'ny tanàna ity izay mbola tsy fantatra mazava foana ny daty hatramin'izao fotoana izao. Efa tapitra tamin'ny volana janoary 2024 mantsy ny mandahan'ireo ben'ny tanàna rehetra eto Madagasikara kanefa dia mbola tsy misy fifidianana ihany hatramin'izao. Ny fifidianana an'ireo solombavam-bahoaka indray tsy inona no notanteraina mialoha kanefa raha ny tokony ho izy dia ny fifidianana ny ben'ny tanàna no tokony rosoana voalohany. Ny 24 Febroary 2024 no nanolotra tety andro vonjimaika amin'ny fanatanterahana ny fifidianana ny CENI ka nokasaina ho vitaina ny 5 volana novambra 2024 ny fifidianana ben'ny tanàna. Kanefa araka ny fangatahan'ny Prime Ministra Christian Tsai dia ahemitra indray ity daty fa 9 volana novambra anaovana fifidianana ity. Sosokevitra ihany io daty io ny Prime Ministra Christian Tsai fa ny governementa ihany no manapaka izay daty mety amin'izany raha ity fanambarana nataon'ny Prime Ministra Christian Tsai tamin'ny haino aman-jery ity. Ny CENI dia araka ny lalàna velo tamintsika manao sosokevitra ihany koa amin'ny tetiandro amin'izay fotoana anaovantsika ny fifidianana ny ho ben'ny tanàna. Ny governementa no manapaka an'izay tetiandro izay a ary mandray a ny sosokevitra avy any amin'ny CENI ohatra nanaovana tamin'ny fifidianana ny solombavam-bahoaka izay. Ny zavatra tiana apetraka fotsiny a efa nambaro mbienimbieny a fa arorosontsika amin'ny totoana aty ihany koa fifidianana ny ben'ny tanàna. Tao ariany fangatahana nataon'ny Prime Ministra Christian Tsai dia nanao fanambarana arak'izany Soava Andriamarotafika izay mpapaka teny ao amin'ny CENI mahakasika ny fanemorana ny daty anaovana ny fifidianana sy ho fanomezana fanazavana fanampiny ny amin'ny antony nahatonga ny fitondram-panjakana mbola tsy vonona hanatanteraka ny fifidianana ben'ny tanàna amin'ny 5 volana novambra 2024 ka nanome sosokevitra vaovao izany ny CENI anaovana n'ity fifidianana ben'ny tanàna ity ny 5 ny volana desambra 2024 avy izao izay mbola tsy hay akory hoe hoekeny fitsarana na tsy araka ity arahantsika amin'ny video manaraka ity. Nisy ny taratasy izay nampitain'ny prenisitra taty amin'ny CENI ny amin'ny hoe misy antony ara teknika vitsivitsy ary isan'izany tsy mbola mahatafatsangana ny governementa amin'izao fotoana ka tokony hanome volavolakevitra vaovao ny amin'izay tetiandro tokony hanatanterahana ny fifidianana ny anareo CENI. Rehefa nandinika sy namakafaka ny tetoanivon'ny CENI dia nahita fa ny 5 ny volana desambra no mety kokoa ho amin'ny fanatanterahana izany saingy tsy maintsy maka ny hevitry ny filakevim-panjakana ny conseil d'état kosa nefa amina fahefampitsarana mahefa amin'ny raharaham-pifidianana elanivon'ny faritra tahaka izao satria ny lalàna dia mamaritra fa amin'ny vanim-potoanany maitany ny tokony hanaovana fifidianana. Na dia efa nilaza aza ny Prime Ministra antsika Christian Tsai teo fa tsy maintsy asiany ity fifidianana ity dia mampiteraka iain'ny mpanaraka ny raharaham-pirenena akaiky maro ihany izany fanapaha-kevitra ataon'ny governementa izany satria sahala amin'ny hoe tsy te hiroso amin'ny fifidianana ben'ny tanàna mihitsy ny fitondram-panjakana ka anisany naneho hevitra voalohany tamin'izany ny filohan'ny mpanohitra sy teny Randriana Solonyaiko izay nanankihana mafy an'izany fanemorana ny fotoana anaovana fifidianana izany indrindra moa fa atao anaty andro aviorana eto Madagasikara ilay izy. Za aty a France de voatery aho a mahita an'ireny décision hoe akisaka indray izany a amin'ny andro
fahavaratra amin'ny andro misy ora fa fantatra fa tsy mety le izy any fanambarany seliny a iorganizena le élection ya ary hany tany conseil d'état zareo ary fa miteny ara hoe mety tsy ho ekeny io zavatra zaho miala tsiny miala fonjo miala salofito fa fantatra zao a mois de décembre io a andro manorana période de pluie fa maninona no apetraka daty io amin'io amin'izay napa-kevitra isika hoe mila lana fa fantatsika tsy mahazo miorganize élection en période de pluie tsy nijanona tao anatin'ny fahanginana ihany koa ny filoha nasionaly ny antoko HVM Rivo Rakotovao fa naneho ny heviny mahakasika an'ity resaka ity ihany koa raha ny fanazavana nentiny dia efa samy mahafantatra tsara ny seni sy ny fitondram-panjakana fa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ity fanapaha-kevitra ity kanefa ny napetraka amin'ny ovanim-potoana io mihitsy dia ny seni izy a dia manao ny asa ny seni miteny indray zany a hoe alefaso a amin'izao daty zay samy mahafantatra izy rototo ireo fa ilatsaka ao anatin'ilay tsy fanarahan-dalàna indray io io daty nyresahana io satria anatin'ny andro fahavaratra lalàna antsika dia milaza fa tsy tokony aritsy azo atao anatin'ny andro fahavaratra zany hoe manotoka ny avril zany amin'ny desambra io a farapara novambra hatrany amin'ny farany avril ny fifidianana raha tsy misy antony manokana ca de force majeure ho raisina ca de force majeure indray ve zany nefa fantatra fa mosahirana ny any a rehetrarehetra any satria ho avy ny cyclone ho avy ty rehetrarehetra manahirany ity hatrany amin'ny fiarahamony pirenena ihany koa dia miahiahy mafy amin'ity daty fa raiky ambe folon'ny volana desambra anatanterahana ny fifidianana ben'ny tanàna ity ary mbola manamafy an'izay tsy mapety ny fanaovana ny fifidianana ao anaty andro fahavaratra izay sy ny rotsakorana maro fanampiny izany dia mandika ny lalam-panorenana foana ny fitondram-panjakana araka ny fanazavany Desire Stella Razafimahefa hatramin'izay tsika tsy naheno an'izay hoe fakakevitra zay ho anay manokana koa nisany nyteny an'io le hoe tsy tokony atao anatin'ny fotoam-pahavaratra ny fifidianana dia nefany a tsy nisy ny andrisana natanteraka an'izay dia amin'izao le izy a anisany nanaitra anay iny hoe nakahevitra indray a sady mipropozy datrany zany hoe manome tolokevitra rehefa vao indray nefa mbola ohatra maka ohatrany hoe mitady fomba nankiray indray hanemorana anazy iny zany hitanay hoe mampiaya fanay nefa mampirisika hatrany a ny anatanterahana ny fifidianana ao anatin'n'ity hoe amin'ity taona tya tsy sambana fifidianana karakarainao anatin'ny fotoam-pahavaratra io pefa tato ato ara zany a ny fifidianana inona misy ty solombavam-bahoaka ihany no tanteraka antsika anatin'le hoe fotoana maitany fa raha ny fifidianana filoham-pirenena ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina dia ao anatin'ny fotoam-pahavaratra hatrany nanaovantsika an'izay hatramin'izay a ka hatramin'izao zay tena antsika io tantera manaraka izany tao amin'ny lahateniny sy teny randriana solonyaiky ihany koa ny fanamafisana ny tokony anajana ny lalam-panorenana trany kanefa tsy mbola hita taratra treto izany fanajanany rafitra izany manamafy ny hevitra navoaka ny sy teny randriana solonyaiko i Andriana Arimalala Ertina avy ao amin'ny Ilomata makasika ny tsy fanarahana ny lalam-panorenana fotsiny tsotra izao ataon'ny mpitondra fanjakana io lalam-panorenana zay ny fiditsika tamin'ny novembre 2010 iny dia lalam-panorenana tokony ho respectentsika atsia hatramin'ny androany ty zao fanotelo manda dia sy respectena raha fifidianana senatoraly no tenenina hoe ny fidiana daholo ny elekteur zay mitendreny lalam-panorenana dikan'izay aminay aloha dia fa nitsakitsahana ny kitsirano be zao ny lalam-panorenana satria azadino nge kanjo zany vita ny solombam-bahoaka dia efa niandrana ndrahetra hoe andeha indray ny fifidianana be ny tanàna dia io izy io nahemotra n'io indray ny dikan'izay zany a dia raha ndrahetra manaika fa fanitsakitsahana lalam-panorenana miopapana le izy manana fomba fijery mitovy amin'izany ihany koa i Rina Randriamasinoro izay sekretera jeneralyny antoko tiako Madagasikara nafantatrintsika amin'ny hoe tim ary mbola nanampy fanazavana azy izy fa fanitsakitsahana feno zo ny olom-pirenena no ataon'ny fitondram-panjakana kehitriny
ary ny fahitany irina randriamasinoro an'izao zavatra ataony fitondran'izao aza dia te hametraka didijadona mihitsy ny fitondrana fa tsy hanatanteraka io fifidianana be ny tanàna io mihitsy ndao hoenontsika tsara atao anatin'ity video fo ity izany fanehon-kevitra nataony rina randriamasinoro izany ny fifidianana aloha zany ny ohatra zany tsy hoe mandat constitutionnel ny maira fa nazanona tsy zany a taratry ny tena fitsinjara-pahefana sy ny demokrasia ny fanatanterahana ny fifidianana kommunaly sy ny mpanolotsaina anaiky sa tsy anaiky ny timma ao anatin'la izy dia izay a tsy ho an'ny timma rery zay fa ho an'ny vahoaka satria io zavatra ho ataon'ny fanjakana io zany a zay tsy maome mazava ny daty anaovana ny fifidianana dia manitsakitsaka feno ny zohan'ny olom-pirenena rehetrarehetra zay apetraka amin'ny vahoaka mihitsy koa zay fanontaniany zay hoe ekentsika ve ny fametrahan'ny fitondram-panjakana didijadona eto amin'ny firenentsika satria matoa izy tsy manao a fifidianana dia jadona zany ny tiano apetraka eto amin'izay fotoana izay satria izy ny manendry an'ireo olonireo a zay olona efa lany mandat ho ampiasaina eto amin'ny firenena anakony izay satria aza diny hoe zay fahefana eny fotiny be ny tanàna sy ny mpanolotsaina mahalala ary tondra tena avy nisan'ny manakaiky vahoaka mahalala zay tena mahasoan'ny vahoaka ary zohan'ny olom-pirenena ny mametraka an'izany a fa ny fanjakana zao mbola tsy manao an'la izy hatramin'izao a tsy latsa-danja amin'izany ihany koa ny fanazavan'ny rivorakoto vao izay tsotra mazava ary tsy mivilivily fa efa lasa kolotsainao amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny mihitsy ny tsy fanaraha-ndalàna ivela seniny nanao niny toko proposition de date iny a nanao ny asany izy efa tongotra mihitsy ny gouvernement vo mamaly milaza tany amin'seny izy zany raha nyeniko am'vaovao hoe noho ny antony ara teknika eo zany tsy fantatra io inona ara teknika fa raha mijery fotsiny ianao dia ohatrany tsy vonina ny tsy maharan-dalàna mihitsy ny gouvernement satria efa fantatra tamin'ny dimy taona lasa fa ho tapitra ny mandahany mera ny 19 janvier mbola inona ihany fa misy inona eto amin'ny firenentsika no de mahafinaritra na ataon'ny tsy miteny mahafinaritra fa ataon'ny fitondrana fomba mampanao mihitsy zany tsy fanaraha-ndalàna ka manoloanan'ity vaovao mahakasika ny fifidianana be ny tanàna manaraka ity dia tsy maintsy mipetraka ny fanontaniana ary hoe inona ary no antony mahatonga ny fanemorana ny datin'ny fifidianana ho atao amin'ny fotoana fahavaratra na ny fotoanany orana tsotra dia tsotra ny valiny raha araka ny analizin'ireo mpandinika ny raharaham-pirenena ny mpanohitra moa indrindraindrindra fa noho ny fatahorana no antony satria efa fantatry ny be sy ny maro fa ny mpanohitra no mitarika amin'ny tanàn-dehibe rehetra eto Madagasikara akoatra ny Fianarantsoa ka tsy tian'ireo mpanohitra izany satria manelingelona azy ireo enoy ary ny teniny sy tendra Andriana Sorniaiko sy Andriana Arimalala Ertina noho ny fatahorana ny firaisakina satria hita tamin'ny résultat farany teo iny fa rantananarivo misy na resaka dia mazava ho azy a fa lasan'ny firaisakina amin'ny alalan'ny tiako Madagasikara ny fifidianana be ny tanàna manelingelona ny mpitondra izany ary amin'ny tanàna lehibe na reny vopartany tiako tenena eto hafatsy ny Fianarantsoa irery any dia ny mpanohatra no mitarika izay indrindra ny antony mahatonga any ny fitondrana matahotra anty élection ty sady tsy fanajana lalam-pandrenana la izy a no tahotra no miarikajikajy a fa minisy matoky anefany fa tsy maintsy isy io fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna io a fa zao na inona kajikajy na inona fanemorana dia tsy ho azo n'ireo amin'ny fitondram-panjakana mihitsy a ity tanàna n'Antananarivo ity raha ny analizy ny rivorakoto vao indray dia manamafy izy fa sinema be atao amin'ny mpitondra indray ty fanemorana ny fifidianana kominaly ity mba tsy siny fifidianana mihitsy tsy misy antony tsy tokony nanaovana n'ity fifidianana ity mihitsy marina ihany koa aloha raha ny heviny dia ny ahiahako zany dia so de atao sinema fotsiny lay izy hoe io ary ny gouvernement fa efa nylaza dia namaly ny seny fanangatahana ny hevitry ny mpitsara
de hoe tsy azo atao io. Izay izany ny ahiko amin'ny lalana anankiray a, lalan-tsaina nanaovana an'ilay izy. Satria fa vonona ny sanara-dalana hatramin'ny voalohany. Tsisy mihitsy ny antony tsy nanaovana azy a tamin'ny voalany ny manda. Inona ny antony tsy nanaovana azy a tamin'ny ataoko hoe ro daty efa napetraka ny seny efa volana maro niaraka napetraka tamin'ny législatif ane ny proposition seny dia androany ve ho farana ve volana jolay izay ny gouvernement vao hoe misy olana ara-teknika. Tezitra mafy ny filohan'ny mpanohitra sy tenindrandriana Solonaiko manoloana ny fanemorana ny fifidianana ben'ny tanàna ity ka tsy maintsy hijoro ny tenany ampahafantatra ny vahoaka malagasy ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ny mpitondra, ny fanatanterahana ireo engagement nataon'ny fitondram-panjakana ary ny mba hanajana ny rafitra ao amin'ny lalam-panorenana. Zavatra telo hijoronay, zavatra telo hijoronay. Voalohany a, mijoro izahay hampahafantatra ny vahoaka malagasy ny tsy fanarahan-dalàna, tsy respectena ny lapandrena raha izay. Faharoa, ny engagement nataontsika gouvernement, nataon'ny fanjakana, na engagement national nanaovantsika an'io na international. Zavatra fahatelo izay hijoroanay koa dia respecteva ny rafitra. Ny lalam-panorenana dia miteny misy atao hoe décentralisation. Io ry zavatra décision avoaka ny filoham-pirenena taorina alany ahy isina secrétaire d'état tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ireny. Reny zavatra ohatra ireny hijoroanay centralisation mahery vaiky zany. Ny afatry sy teny farany ho an'ny seni dia ny mba hamerenana ilay daty voalohany tokony nanatanterahina ny fifidianana teo na dia efa hitapoko hitam-pirenena fa ny mpanohitra aza no ahazo an'izany. Miangavy antsika seni ovantsika datin'ny proposition io. Atazomonareo le navoakanareo voalohany iny fa azonareovintsika le izy a noho ny fatahorana. Noho ny fatahorana zay tena marina secret zany. Noho ny fatahorana ny antokom-panohitra hoe hahazo any Antananarivo, hahazo any Diego, hahazo any Majunga, hahazo any Tulia, hahazo any Fianarantsoa, pourquoi pas. Zay sy izay indray ny video antsika androany. Mankasitraka antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany. Aza adino manao j'aime ny video sy misabone amin'ny chaîne dia amin'ny manaraka indray.